Kolo FM manolotra ho anao Lay alana tanin-dolo, tantara nosoratan'i Idéal Andrianiaina. Hovelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Miaraka amin'ny, Niravo, Sofaniry, Ny Antsa. Mandray feo, Fenohasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahatelo. Manahoana ianao? Koa ty vehivavy manao fitafiana mainty lava ty, sa ty izany vadin'ilay devoly tsy vanona iny izany? Farasoa aloha ny anarako an. Vady be an'i Rasia aho. Rasia. Ay, faly mahafantatra anao. Fa inona kay ny antony itazomanareo ahy ato azafady? Tsy izaho no mitazona anao ato fa ny vadintsika ka. An? Fa vadintsika ahoana fa tsy azoko? Sao mba marary saina re ianao ity e? Izany no marina. Ary tsy marary saina izany velively aho. Ohatran'izao nataonao izao ihany no nataoko tamin'izaho vao tonga teto. Nefa ankehitriny lasa tamana ato ihany aho. Fa hono hoa, aiza kay ny lalana ahafahana mivoaka ato? Lalana ahafahana mivoaka ato? Ie. Miala tsiny fa tsy mahavoavaly an'izany fanontanianao izany aho satria samy tsy misy mahalala isika. Izany ve? Tena very aho marina. Aiza ary Stera e? An? Stera! Stera! Mahereza ry Sarah fa izao no lahatra ho antsika. Fa lahatra ho antsika ahoana koa e? Tsy azoko inona ny ilaivanareo ahy sy antony itazomanareo ahy ato. Ka efa ireny voalazan'i Rasia ireny no izy ry Sarah a! Tiany hataony vadiny faharoa ianao. Dia ianao izany ilay vadiny voalohany e? Mazava ho azy. Izaho tokoa. Ary efa nisy ihany talohantsika sy ianao saingy efa maty izy. An? Dera a! Dera a! Oay! Fa iza koa izany? Dera a! Miverena ato dia ndao araho aho. Haingana! Fa iza kay ianao? Fa taiza aloha no nahafantaranao ny anarako e? An? Izany tsika. Raha ny nahalalako ny anaranao indray dia fantatro fotsiny ianao ka. Fa andao aloha ka. Eny ary e. Fa iza koa ary ity tovovavy ity e? Ary fa ho entinao ho aiza aho izany an? Andraso. Hitanao io trano bongo ambany io? Eh, fa ahoana kay? Mankanesa ao amin'io trano io ianao fa misy olona afaka manampy anao ao. An? Fa olona afaka manampy ahy ahoana fa tsy azoko e? Hum. Fa angaha tsy te hahafantatra an'izay misy an'i Sarah moa ianao io ka? Hum. Fa iza marina ianao ity an? Ary taiza aloha no nahafantaranao an'izany rehetra izany e an? Aha, Dera, andana aloha ka! Ho fantatrao miandalana eny foana ny momba ahy. Izay fa veloma Dera an! Ohatray marina! Fa lasa aiza tampoka teo? Tena marina raha tsy mahatoto iny tovovavy iny. Tena lasa matahotra tampoka aho. Dia inona izany no ataoko? An! Aleo aloha hanatonana ihany ilay trano bongo natoriny ahy teo iny ka dia ho hita eo. Tonga eto anoloan'ny varavarana aty fa aleo aloha mandondona ka. Eh eh! Aza sasatry ny mandondona tovolahy fa tonga dia midira. Ary tonga dia fantany hoe misy olona ato ko. Aleo rangahy miditra. Eka. Eka ozy. Esory aloha ny kapa ry tovolahy fa toerana masina ity idiranao ity a. Esory aloha ny kapa. Eh, eny tompoko. Eh eh. Fa aiza ary izany miteny amiko izany e? Ny ahy tokoa moa maizina be tsy ifankahitanako. Ny feo manakoako fotsiny no mba reko. Hum. Aza matahotra ianao fa hiseho aminao rehefa avy eo e. Ary tonga dia fantany hatramin'ny ato an-tsaiko marina. Fa aiza ary izy izany? Hehehehe, zao ry tovolahy a. Eny tompoko. Hiseho amin'ny seho aho rehefa avy eo an. Dia tandremo matahotra fa tsy haninona an'se ny tenako. Ao, mazava an? Eny tompoko. Hehe, hein, ka ahoana ary? Andry akia koa, fa olona ohatran'ny ahoana indray ity olona hitako androany ity? Vao eo any lazan'se an. Lehilahy antitra be, ohatran'ny tsisy sofina izany ity izy ary mbola toka-maso ihany koa. Fa iza ary ity e? Hehehehe, Ranoko no anarako. Aza matahotra se fa hanampy an'se aho e! Efa fantatro daholo ireo zavatra nahazo anareo ireo ein! An? Zany ve tompoko? Ie, efa fantatro ozy aho taminao teo e! Ay, hum, dia inona raha no tokony hatao ry Kiaky Ranoko a? Dia fantatrao koa ve ny misy an'i Sara? Dia mbola velona ve sa efa maty e? An? Ee, aza matahotra se hoa, aza mikorapaka ihany koa. Raha ilay tovovavy izay lazain'i se izany a, dia mbola velon'aina soamatsara e! Ee. Ah, zany ve ry Kiaky Ranoko? Dia aiza zany no misy azy? Hum, raha ny misy azy indray a, dia eo am-pelatanan'ilay lehilahy iray antsoina hoe Rasy, izay eo amin'io ala io izay navelanareo roa teo e! An? Zany ve? Eh, dia inona izany no tokony hatao mba hanavotana azy tompoko? Hum? Ka izao an! Io lehilahy io anie tena olona mahery ody gaigy lahy be mihitsy e! Izany ve? Ka ho sarotrarotra ihany ny hakana an'io tovovavy niaraka tamin'i se io an! Fa ahoana ry Kiaka Ranoko a? Satria io lehilahy io an, dia efa vita fati-drà tamin'ny satanika ary manana hery hafahafa ahafahany miovaova endrika foana. Ary tsy mbola iny tovovavy miaraka amin'i se iny ihany akory ny vehivavy nalainy an, fa efa nisy tovovavy ihany talohany. Dia mbola anisan'izany koa iny tovovavy nanoro an'i se hakato amiko iny. Andriamanitra o! Izany no izy e! Hay ve fa nisy an'izany koa e! Tena mba olona tsy vanona koa izany. Dia inona anefa ny antony nahafahan'iny tovovavy iny tao amin'ilay rasika an? Satria izy efa maty, ary ny fanahiny anie nitazan'i se iny e! Maninona tsara hoe ry Kiaka Ranoko? I fanahiny hoa! Dia efa maty ve tsika? Mahatotoa ve izany ilay niresaka tamiko tany teo iny? Ah, ndray marina. Ee, izany indrindra tsia. Efa matotoa tokoa iny resaka tamin'i se iny. Izy ilay tovovavy talohan'ilay tovovavy niaraka tamin'i se. Ary tsy ilay tovovavy niaraka tamin'i se irery anefa fa mbola misy namany koa ao e, izay miaraka voatazona amin'ilay naman'i se. Hum, fa hono hoa, ataony inona anefa ireo vehivavy ireo e, an? Ka Ny ilany an'ireo tovovavy ireo dia ataony ho vady e! Hakany taranaka. An! Ary tena ho viravirain'ilay tsy manjary iny ange izany ny olon-tiako raha izany e! An! Tsy hanaiky an'izany kosa aho e! Aa aa mitonia aloha se a! Mitonia fa za anie efa vonona any amiko ny se amin'izany e! Ka inona ary no tokony hatao fa ho viravirain'ilay devoly velona iny ange ny olon-tiako ry Tsiaky Ranoko e! Eny hoa, eny hoa! Ka izao e! Hanampy an'i se ny tenako aho hanavotra an'ilay tovovavy niaraka tamin'i se. Ary hamongotra ihany koa an'io lehilahy izay mihazona azy io ka. Eny ary e. Kolo FM nanolotra ho anao. Lay alana tanin-dolo. Tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Novelomin'i Faly, Rakoto, sy Nez. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo, Niantsa. Nandray feo feno hasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa Djihad. Tous les dimanches de 10h à midi, découvrez l'intégrale de vos stars préférées, nationales ou internationales. Dans Live and Best Of. Live and Best Of sur Cool FM 88.8, la radioactive. Mahavitrika ery ny maraina miaraka amin'ny ronono Tople UHT. Tople UHT entier, mety tsara ho an'ny fikarakarana sakafo sy karazana mofo. Humm! Ary manitra sy madio be akia izany tranon-dry izany an! Best, manamora ny fiainantsika. Manolotra ho anao. Klountsika izao. Klountsika izao. Eto amin'ny 88.8 ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Amin'ny 6 ora tsy fefany maraina hatramin'ny 8 ora sasany. Iarahanao amin'ny Ando. Hafatra. Sanda sy Fenohasina. Ao anatin'ny hafaliana hatrany no hifampizarantsika eto amin'ny maridrefin'ny 88.8 ny Cool FM. Koloina isika izao. Omenay anareo ny météo. Feno kintana sy vaovao malaza e! Etsy ankilany ambaranay aminareo ny soso-kevitra ara-tsakafo. Torohevitra mahasoa. Zay fa dia kolointsika izao e! Kolointsika izao. Cool FM manolotra ho anao. Lay alana tanin-doha. Oay lety e! Fa ahoana e? Fa tena ahoana ry Dera? Tena aty an-tanin-doha ity toerana misy antsika ity. Maninona? Tavelo sy kalano. Ah! Izany ve? Tena matahotra aho ry Dera. Tsy akaiky eo. Oay! Fa, fa inona io zavatra ohatran'ny fotsifotsy io ry Dera? Aiza e? Io e! Isaky ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy, amin'ny iray ora latsaka fahefany. Ianao indray izany izao ny vadiko faharoa ankoatran'ilay anankiray izay efa maty taloha. Hay, efa nisy an'izany koa. Tsy vanona raha ianao e, tsy vanona. Ah, andraso aloha e. Ah, reto, reto ny sakafonao. Famerenana, isan'andro amin'ny 8 ora sasany alina sy ny alahady amin'ny 5 ora hariva. Dia aza misy adinoina ireny fanafody nasaiko ampiasain'i se ireny mba hiarovan'i se tena tsara. Azon'i se izany a? Aza matahotra re ianao fa tsy hisy ho adinoko ireny na ny iray aza. Andao ary ry se a! Akipio ary ny mason'i se a! Fa averiko any amin'ilay atiala se. An? Nandray feo. Feno hasina. Nandritra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad.